Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy 3 jona amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 4 jona taona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Misy fampitandremana mahakasika ny alon-drano amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy manomboka ny alatsinainy hatramin'ny talata ho avy izao. Hahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny satria manodidina eo amin'ny 3 hatramin'ny 4 metatra eo ny haavon'ny onja. Fampitandremana miloko mavo manomboka eo Itampolo hatrany Vohipeno. Entanina foana ny rehetra mba hanaraka antsakany sy handava ny toromarika omen'ny manampahefana eny ifotony hisorohana ny loza mety hiseho. Ho an'ny toetry ny andro morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana tandrifin-drahona amin'ny manodidina ny Antalaha, ho maina ny any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Sambava. Hanonja be na hahery ny ranomasina, avy ny onja 2 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona any atsimon'i Vangaindrano. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro any an-kafa. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy na hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hanainga 3 metatra sasany indraindray noho ny alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana hanonja be ny ranomasina, avy ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Hahery ny ranomasina rehefa manakaiky ny tanjona Vohimena ka ho 2 metatra sasany ny haavon'ny onja. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonjana hanonja be ny ranomasina, avy ny onja 4,7 hatramin'ny 1,3 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonona adimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona ny alina manodidina ny Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonona adimy mpanonja ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 4,3 hatramin'ny 1 metatra.